La ara-pahamehany vadiny filoham-pirenena ny fanohanana vehivavy amin'ny asa taony. Izay no sogadina amin'ny fambolen-kazo Morenga miisa 3 fototra ao anatin'ny velarantany 10 hektara amin'ny kominy Belalanda. Tafiditra manokana amin'ny fankalazana ny 20 mars izao fambolena zanakazo izao. Eto amin'ny komina Belalanda isika androany no iaraka amboly Morenga amin'ny tany mirefy 10 hektara. Ary aoriana kely eo rehefa vokatra ireo morenga volentsika reto dia afaka hotazana ka totona ny raviny. Iny voaniny avy eo no atao fanampin-tsakafo ho an'ireo ankizy marefo na tsy ampy lanja. Ny morenga dia fatatsika fa dia mitondra otrikaina afaka entina miady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo aty atsimo. Izay fomba fijery izay no tiako hifampizarana amin'izao etsika fankalazana ny 20 mars zao. Rehefa mifanohana tsika samy vehivavy dia ho hita mivaingana sy hitondra vokatsoa ho amin'ny taranaka ny etsika izay iarahantsika manerana ny lafy nosy. Tamin'io dia nanolotra masinina fanodinana ravina morenga ho fanampin-tsakafo ho an'ny ankizy marefo ho an'ny kooperativy miavitra ao Ankiloaky ny vadiny filoham-pirenena. Fisaorana ho an'ny fikambanana fety no nataony ireto fikambanana mbehivavy mikambana amin'ny kooperativy miavitry ireto. Reny vohim-paritany fahatelo ny eto amin'ny faritra Tsimandrefana no nitsidian'ny vadiny filoham-pirenena ao anatin'ny fankalazana ny 20 mars. Ny fankalazana nasionaly dia ho tantaraina any Antsiranana. Azo ahodina manomboka izao ireo vokatra aty amin'ny faritra Atsinanana no ny fisian'ireo milina fanodinana voankazo sy legioma natolotry ny vadiny filoham-pirenena Mialy Rajoelina ho an'ireo fikambanam-behivavy aty amin'ny toerana. Avy namboly azo fihinam-boa isika tany Mangarano. Ny voa izay azo avy amin'ireo azo ambolentsika ireo dia azo ampiasaina anaovantsika vehivavy asa fampidiram-bola entina manatsara ny andavanandrosika. Betsaka ny vokatra azo avy amin'ny voankazo rehefa avy mandalo toerana manodina izany. Afaka atao ranom-boankazo, afaka atao confiture, pâte de fruits na glace na ireny sorbet ireny fiantsoantsika azy ihany koa sy zavatra maro samihafa. Koa mba ahafahanareo mamokatra izany rehetra izany dia mahafaly ahy ny manolotra anareo vehivavy miketrika an'ity unité de transformation mutualisée de fruits. Misy fitaovana maro anatin'izany unité izany ahafahana mamadika ireo voankazo vokatra azo amidy tsara. Araka ny nambaran'ny ramatoa minisitra teo dia manao ezaka tokoa ny fitondram-panjakana amin'ny fampiroboroboana ny orinasa sy ny indostria ary tsy lanjandanja amin'izany sika vehivavy. Izay no mahatonga ny fikambanana fity mitondra ny anjara birikiny ao anatin'izany fampiroboroboana ny orinasa mampiasa vehivavy izany. Tsisy intsony ny vokatra overy ary androso ny fandraharahana tanterahan'ny vehivavy. Maro tokoa ny vokatra misy eto Madagasikara ary hita fa loha eny an-toerana izy ireny satria tsy misy tokoa izay fanodinana izay ka natrehantsika androany dia dingana goavana ao amin'ny fametrahana an'izay fitaovana ahafahana karakara ireny vokatra maro samihafa ireny mba izy tokoa ny ahafahana mametraka azy ireny eny amin'ny tsena amin'ny fomba maharitra izany. Hitantsika teo zao ohatra ny mananasy tetehantsika dia natao tao anaty séchoir séchena zany na maina dia afaka tazomina fotoana maharitra be efa mety hahatratra herintaona zany izy ao anaty izay ka izay no tena tanjona mba tsy hisian'ny vokatra overyntsony ary manaraka an'izay dia ny fanampiana ihany koa ny vehivavy misehatra ao amin'ny fandraharahana zany satria izay no tsika tafiditra ao anaty fanombohana an'izay andro fankalazana ny volana atao hoe volana mihitsy satria volana mars ho antsika vehivavy dia volana anankiray hankalazana ny fampandrosoana ny vehivavy amin'ny sehatra maro samihafa ka tafiditra tanteraka ao anaty izay. Everina fa tena iroborobo sy aleo tena ny vehivavy eo amin'ny seha-piariana no ny fisiany ireto milina fanodinana voankazo sy legioma ireto.
mamokatra asa tanana vita amin'ny rofia ty orinasa made for a woman ity. Araka ny anarany dia vehivavy avokoa no miasa ato. Maro amin'izy ireto no efa nisedra herisetra rabatana, ka izany indrindra no antony nametrahana Ramatoa Mialy Rajoelina fiara-miasa anampiny ireto vehivavy ireto amin'ny alalan'ny fanarahana ara-tsaina sy ara-tsosialy ary amin'ny fampivoarana amin'ny maha-olona. Tsy mena mita amin'ny any ivelany ny asa tanana vita nyreto vehivavy eto ireto. Poketra, satroka, fitafy amin'ny endriny sy ny lokony samihafa, amin'ny kalitao avo lenta izay ahondrana mivantana ny Italia any amin'ireo magazay goavana tato anatin'ireo taona izao. Mbola anampy amin'ny fanofanana arak'asa ny fikambanana fity, ahafahan'ireo vehivavy mivoatra, mampidibola ary ahaleo tena sy anana ny anjara toerana mendrika eo anivon'ny fiarahamonina. Tanjo ny fikambanam-behivavy tsara vintana, ny manala fahasairanana sy ny henatra ireo mpianatra vehivavy efa tonga fahatimbolana no sady miantoka ny fahadiovan'ny vehivavy avy miteraka amin'ny fampiasana silipo-goeta. Namafisy ny ministry ny tontolo iainana sy fampandrosoana lovain-jafy nandritry ny fitsidiany tany antoerana ny hanatsarana sy ny antarana izao fahaiza manao izao. Natson'izy ireo moa hoe silipo-goeta ny anaran'ilay izy fa karazana zavatra sady ekolojika no ekonomika ary mitondra vahaolana mba ahafahany ankizy vavy mandeha mianatra na dia misy ary izany fadimbolana izany. Ho an'ny ministera ny tontolo iainana manokana dia zava-dehibe na ahitana izany vahaolana izany satria afaka ampahafantaritsika amin'ny faritra maro hafa olana mahazo ny ankizy vavy maro eto Madagasikara izany resaka fadimbolana izany sy ny henatra ateraka izany eo amin'ny fiarahamonina fa eo ihany koa ilay hoe vahaolana manaja ny tontolo iainana. Efa maro ny olona mahatsiaro maivana amin'ny fampiasana ity silipo-goeta ity. Anome fiofanana ho an'ny mpiasan'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafy indrindra fa ny vondron'olona ifotony ny firenena mikambana ananan'izy ireo traikefa amin'ny fiatrehan'olana ny famindram-pitantanana ny arena voajanahary amin'ny fokon'olona sy ny vondron'olona ifotony izay anisany mahasarotiny ny firenena mikambana. Nefa ny zavatra tazana izany dia somary misy lesoka ireny famindram-pitantanana izay miisa 580 efa natao ministera ireny noho izay tsy fahafahan'ny vondrona ifotony izay na lafiny moyen izany na amin'ilay fahafahana mijery mihitsy hoe rehefa tataniko ilay loharano-karena voajanahary dia inona izany no ataoko mba ahafahako mandeha any amin'ny fijery lovain-jafy sy fitantanana maharitra fa tsy hoe ao anatin'ny herintaona dia lany tamingana miala izay nomenan'ireo VOI ho tantan'ireo dia iny ihany koa izany dia nazava tsara hoe manampy antsika ry zareo amin'ny Nations Unies amin'izay fanamafisana ny fahaiza mitantana an'ireo vondrona ifotony ireo izay. Singa iray lahara-pahamehana ao anatin'ny drafitra fampandrosoana anohanana ny firenena mikambana ny Madagasikara ny sehatra ny tontolo iainana. On a échangé nos notes pour nous assurer que nous regardons dans la même direction parce que le développement ne se fera pas sans l'environnement, le développement ne se fera pas sans la préservation du climat. Ny fanakalo hevitra momba ny fiaraha-miasa efa misy sy ny tokony ho amafisina nampitovy fomba fijeriny amin'ny fomba fitantanana ny tontolo iainana sy ny ala eto amintsika izay ny votoatin'ny fiaonan'ny ministra ny tontolo iainana sy ny solotena maharitra ny firenena mikambana eto Madagasikara. Notoloran'ny filohan'ny anteny miaram-pirenena Razanamaso Christine sady solombamboaka Ambatoa Finandrahana fitaovana toy ny caméra sy ordinateur portable ny délégation serasera sy ny kolotsaina Ambatoa Finandrahana ahafahana manatanteraka ny asa isitrahany vahoaka ny vaovao ara-potoana. Eto zahay dia mitondra ny teny fisaorana ho an'ny ministera Piahy izay efa namatsy an'izay émetteur izay ny taona 2022 no nanavao ny trano fiasana sy nanamboatra ny tamboho ihany koa ary misaotra indrindra ny filohan'ny teny miaram-pirenena izay manampy amin'ny fampitaovana ny toky izay omenay dia ny hoe hampandroso hatrany ny asa izay napetraka aminay dia ny fampitam-baovao sy ny fanabeazana izay andraikitra efa niatsoroana hatramin'izay. Ny taona 2024 dia nasiam-panamboarana ny trano fiasana eto amin'ny délégation serasera sy kolotsaina Ambatoa Finandrahana. Mandeha tsara ihany koa ny RNM TVM aty an-toerana no ny ezaka nataon'ny ministera tompon'andraikitra dia ny ministera ny serasera sy ny kolotsaina. Manomboka izao dia ireto lanceur à paintball ireto no ampiasain'ny unité spécialisée avy eo anivon'ny polisy pirenena rehefa misy trangana korotana na fandrobahana
anamariana ireo tomponantoka sy anamorana ny fisamborana azy ireo. Paintball io zany dia anamariana amin'ny alalan'ny loko ireo mpandroba eny amin'ny toerana maro samihafa. Rehefa tonga amin'ny tany filaminana zany sambotra anazy ireny mora kokoa anay mahafantatra anazy rehefa misy an'iny loko iny any amin'ny vatany. Akoatran'ny loko dia misy koa ny atao hoe bile poivre, izany hoe karazana lacrymogène ihany izy io fa maherihery vaika kokoa, anaparitahana fitangoronan'olona fa io fitaovana io dia tsy mandratra. Notolorana moto ihany koa ireo unité spécialisée izay ahitana ny hira, uzi ary ny sagy mba anafainganana ny asa fampandrina fahalemana. Efa naperaka ny moto filoham-pirenena moa ny atsoina hoe quadrillage na Antananarivo. Dia ireto moto reto miaraka amin'ny voiture d'intervention dia natao hikadriena ny tanàna Antananarivo amin'izay mety fanakorontanana na mety hoe trangana tsy filaminana mipoitra tampoka dia efa mipetraka any amin'ny toerana tsirairay avy ireto fitaovam-pifamoivoizana ireto. Fiara-miasa amin'ny sehatra tsy miankina no nahazahoany ireto fitaovana ireto, izay no marian'ny ministra filaminam-bahoaka fa santatra mbavarany ihany. Ho fampivoarana ny commune sy hanamafisana ny ady atao amin'ny tsy fandriam-pahalemana no anisan'ny mahazava-dehibe izao fametrahana jiro hoentina manazava ny tanàna ny Saint Augustin izao. Ankoatr'izay dia eo ihany koa ny fanofanana ireo tanora eto anivon'ity commune ity mba hanana fahaiza manao sy teknika amin'ny fikojakojana ireto fitaovana mamokatra herinaratra avy amin'ny masoandro ireto. Aty Anantsony moa zany dia misy ny fanolorana ireo jiro hanazavana ny commune Saint Augustin mahazo hatrany Sarodrano katrany Ankilibe. Ary akoatran'izany fanolorana jiro zany dia isy koa fanofanana tanora mba hahaizany kirakira ireo jiro énergie solaire ireo izay lancena androany moa zany ilay formation. Fangatahan'ny fokon'olona koa moa ny hanofanana mikasika ny fanamboarana lalana dia iadina hevitra miaraka amin'ny fokon'olona koa zay tiliana ifotony hoe izy ireo tanora mazoto koa aizany anatanterahana izany formation zany sy anaovana ilay chantier école. Ary mifarany moa fangatahan'ny fokon'olona teo koa zany dia hoe asina centre de formation professionnelle aty ary hodiniana ny ametrahana an'izany ary atao mifanaraka amin'ny filan'ny tanora sy ny fampandrosoana ety fotony ety. Hazavana antsika zany ilaina mba hampandrosoana ity faritra ity. Mazava ny tanàna, ino moa natao hoe fahazavana mitondra sécurité zao zay monsieur le maire, rehefa mahazo ny sécurité ny tena ao anatin'ny force de l'ordre miala ny mpangalatsy satria ny mpangalatsy raha mandeha mazava fa mandeha amin'ny andro maina. Fanomezana avy amin'ny fotoanam-panjakana ireto jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro hanazavana ny tanàna ireto amin'ny alalany ministera ny angovo sy ny akoranafo ao anaty fiaraha-miasa ny ministera ny fampianarana teknika sy fifanana arakasa ary ny ministera ny serasera sy ny kolotsaina. Mitantsoraka ny ara-teknika amin'ny fametrahana ireto jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro ireto ny talera isam-paritry ny angovo sy ny akoranafo ato amin'ny faritany Joliara. Ho an'izay manana ketrika mahomby amigidra mahomby sy avolenta dia arosoy. Araky ny horonan-tsary nataony tany Genève iny dia niantso famonoana sy fanaovana azalambo amin'ny fianakavian'ny filoham-pirenena i Marc Randrianisa malagasy mipetraka any ivelany ihany. Vao niparitaka tao anaty tambazotra ny serasera Facebook iny horonan-tsary iny dia namoaka filazana fitadiavana azy avy hatrany ny fanjakana malagasy izay toy izao ny voto atin'izany. Ity lehilahy hita eto amin'ny sary ity dia miantso acte isolé azalambo izay antso nataon'ny RMDM amin'ny fianakavian'ny filoham-pirenena tamin'ny tambazotra sosialy. Antsoina isika rehetra izay mahita na mahafantatra ny Marc Randrianisa eto amin'ny sary mba hanome ny mombamomba azy ny adresy na toerana mety ahitana azy eto na koa anantona ny masoivon'ny Madagasikara eto Paris na ao Genève. Antony miantso famonoana sy fanaovana azalambo amin'ny fianakavian'ny filoham-pirenena izy tanaty tambazotra sosialy. Nandeha nidina tany Genève mihitsy nikaroka ny misy ireo vady aman-janaka ny filoham-pirenena izay mandranto fianarana any toerana. Ireo dia eloka enjehan'ny lalàna velona araka ny voalazan'ny fehezan-dalàna famaizana araka ity taratasy filazana fikarohany ty hatrany.
ho tonga afaka volana vitsy ireo ambulance telo efa ary fomba tanteraka ho an'ny hôpitaly Achiera mitentina raika amin'ny 700 tapitrisa ariary mahery avy amin'ny gouvernement japonais. Le financement azo tamin'ny japonais io zany dia nafahana nanamaivana izany filan'ny malagasy ray manontolo zany zay tsy mifidy saranga mihitsiny. Ny anazy ny financement dia misy ny atao hoe auditeur privé zay ny japonais no manakarama azy manaramaso ny fampiasam-bola sy ny rehetrarehetra izany tsy atahoranao mihitsy hoe misy mivilafila. Ankoatriny amin'ny sehatry ny fahasalamana io mitentina 5 sy 700 tapitrisa ariary indray ny amin'ny lafin'ny fampianarana. Anangarana lycée vaovao ao amin'ny commune Karaobato district Atsimndrano ho vitaina amin'ny ity taona ity ihany. Ahafahany mampisitraka mpianatra manodidina ny 500 anoany itoya ano fianarana ao anatin'ny toerana izay misy ny commune ihany. Lycée sy salle le izy miaraka amin'ny salle ny prof sy ny proviseur dia ao anatin'izay ihany koa miampy ny fitaovana ao anatin'izany trano zany no nameny ny fanjakana japonais ny commune Karaobato. Mpiara-miombona antoka matanjaka sy maharitra amin'ny fanjakana malagasy Japon raha tsy laza fa tsy ny fanitarana nisy ranatsambony Tomasina fotsiny izay mitentina 2.700 tapitrisa $. Ankoatra izay misy sandrahaka amin'ny lafiny maro ihany koa ireo tetikasa iarahan'ny gouvernement malagasy sy ny gouvernement japonais toy ny amin'ny fahasalamana, ny fanabeazana sy ny fampianarana, ny fambolena, ny fandriam-pahalemana an-dranomasina ary ireo fanampiana samihafa ara-tsakafo sy ny fampidiran-drano eto Madagasikara. Hôpitaly manara-penitra vaovao misy 340 no vitaina amin'ity taona ity manerana nosy. Saika mitoerana lavitra sy sarodalana avokoa ny ankabeazan'izy ireo hoy ny ministry ny fahasalamam-bahoaka. Hamahana olana en'ny fotony fanorenana tobim-pahasalamana manakaiky ny vahoaka. Ao zany hôpitaly ao Antsalova, Ambomasoa, Analalava, Belohandroa, Mandritsara, Mandrikonya, Manandrina, Ankilisato Mahaba, Ivohibe, Tanambo Manampotsy, Vohibato, Vondrozo ary Maintrano. Ny fahavitan'ireo azy ireo dia efa eo an-dalam-pamaranana zany ny hôpitaly manara-penitra rehetra ankoatra ny Antsalova sy Maintrano ary Tanambo Manampotsy. Rehefa vita ireo trano rehetra amin'ny taon'ity dia tsy maintsy omena fitaovana izy ireo. Dia tsy maintsy vitaina koa ny antsoina hoe aménagement extérieur, fanaovana ny fefy sy ny fanatsarana ny tokotaniny ary ny fampidirana ny jiro sy ny rano ho an'ireo hôpitaly ireo. Hitantsika pirofo amin'ireto hôpitaly reto ny fanatanterahana izany velorano fahatimy izany. Okany marary tsisy salasala anatona retobim-pahasalamana avy hatrany raha vantany miandoha ny aretina hisorohana ny fahasahiranana eo anivon'ny fianakaviana hoy ny ministry ny fahasalamam-bahoaka professeur Rakotovao Jean-Louis. Azon'ireo tatsapamokatra sy mpamboly fatarina amin'ny alalan'ny finday na smartphone na manomboka izao ireo tsara ho fantatra momba ny tetiandro mpambolena sy toromarika ara-teknika samihafa manodidina izany amin'ny alalan'ny fidirana amin'ny hotline 321. Tanjona ny ahamaty-anina ireo tantsaha sy atrehana ny fivavahan'ny tetrandro. Ao anatin'le hotline 321 raha miantso izy dia misy toromarika omena azy amin'ny alalan'izay ataontsika hoe finday izay dia ao anatin'izay mety hoe raha miantso izy dia afantatra misy torolalana hoe tsindrio raha te afantatra ny tetiandro mpamokarana ianao tsindrio ny roa ohatra dia ao anatin'izay nomena azy ny torolalana hoe amin'izao fotoana izao no tokony anao an'izao na amin'izao fotoana izao no tokony anao an'izao. Maimaim-poana izy io amin'ny Airtel. Fomba fiasa napetraka tamin'ny alalan'ny fiaraha-miasa akaiky teo amin'ny fobe famantarana ny toetrandro izay mamaritra ny toetrandro mifandraiky amin'ny fambolena sy ny avy amin'ny ministera fambolena sy ny FOFIFA izay manolotra ireo karazam-pambolena mifanaraka amin'izany ary ny GIZ Prada izay namatsy vola niara-ny ombonantoka tamin'ny Viamo sy ny Airtel. Isan'ny zava-dehibe izay fanomezana ny antota-baovao ho an'ireo mpamokatra ny fotony izay ny azahoana mampita an'izay vaovao izay ao anatin'ny fotoana fohy izay hoe amin'ny alalan'ny finday amin'ny alalan'ny fiantsonan'ilay hotline 321. Azo fatarina ao anatin'izany ny tetiandro momba ny volovary, ny katsaka, ny voanjo, ny sakamalao ary ny tsaramaso ary efa voarindra ny asa.
ny calendrier cultural zany a dia rehefa raisina le hoe chaîne de valeur mamoaka ny aty amin'ny fifana toetrandro hoe amin'ny rifaritra ry a ho latsaka ny tokony ho izy ny orana na ho tara ny orana dia zay a no anaovana koa le tetiany mpambolena raha tsy ampy ny orana manomboka ny novembre na octobre dia somary akisaka kely rehefa miteny mety hoe mety any amin'ny décembre any io vao latsaka afaka ambolena zay le anaovana an'le tetiandro eto zany nareo manomboka mamadika bainga dia aveo indray a manetsy zay le tena hoe tetiany mpambolena mba ahafahany tatsara mampifanaraka tsara ny asa rehetrarehetra mifandraika fambolena amin'le mety fizotra ny toe-taona na dia efa totosa tamin'ny oktobra lasa teo aza ny antota-kevitra dia nomarina tamin'ny alalan'ny fifanaovantsinia ny fiaramiasa teo amin'ny fobe famantarana ny toetrandro sy ny ministera amin'ny fambolena sy ny fofifa ary ny orinasa viamo ho mariky ny fiarahamonibonantoka taratasy fangatana misy 5 sy 990 no voarainy teo anivony zandarmaria pirenena ho an'ny faninanany idirana ho mpianatra ho zandary amin'ny andiany fa 770 izay ho tanterahana ny 720 hatramin'ny 20 marsa ho avy zao taoriny sivana natao dia 770 ireo afaka hiatrika ny faninanana manirana ny nosy ka ny 390 amin'ireo ny vehivavy ny 370 kosa ny lehilahy manamafy ihany koa zany ny gendarmerie pirenena fa mety misy olona foana misandoka any aminareo any ka raha misy milaza na mitonona milaza hoe afaka mahatonga kandida anankiray na mpifina anankiray ho afaka izy a dia averina eto fa mpandainga zany olona zany ary mpisandoka zany olona zany a sady very vola ianareo a no tsy ho afaka ny zanakareo a ary mety ho tratra ny fanadiadiana ianareo a ka mety mitarika any amin'ny fampidirana amponja zay zavatra zay mba hiantohana ny fangararan'ny faninanana dia nampanaovana lettre d'engagement avokoa ireo mpikirakira rehetra ny fanadinana mba samy tompona andraikitra raha sanatria misy ny olana mitranga misy ihany koa ny fepetra manokana natao amin'ny resaka lazaadina mba tsy sy ny fiparitahan'izany mialohan'ny fotoana ho entitra ny fanaraha-maso amin'ny fisotry ny fanadinana idiranao mpianatra ao amin'ny sekolim-pirenena amin'ny fandrarana ny fonja izay ho tanterahina ny tapaky ny volana marsa ity tsy nalefa postra ny taratasy fiantsoana fa mila mijery eny amin'ireo tobin'ny fonja isaparitra misy azy ny mpifaninana ny 13 ary 12 marsa 2024 avy zao no tanterana manerana an'ireo foibe-panadinana misy 410 eto Madagasikara ny fifaninanana hiditra amin'ny sekolim-pirenena fandrarana ny fonja ho antetezam-baro Toamasina faharoa listy ireo izay tsy nahafen'ny fepetra ka tsy azo alalana ndray anjara amin'izany faninana zany dia efa azon'izy ireo jerena eny amin'ireny foibe-paritry ny fandrarana ny fonja na eny amin'ny fonja akaiky ny an'ireo mpifaninana ireo ny taratasy fiantsoana koa dia azon'izy ireo raisina eny amin'ny foibe-paritry ny fandrarana ny fonja satria efa nalefa any avokoa zany rehetrarehetra zany fa tsy amin'ny alalan'ny posta izy io dia ireo mpifaninana zay efa voasoratra anarana tamin'ny taona 2024 nefa tsy tanteraka moa ilay fifaninana tamin'izay fotoana zay sy ny voasoratra anarana tamin'iny taona 2024 iny izay tsy tanteraka ihany koa ilay fifaninanana no ny fisian'ny amena ara-pahasalamana teto. L'ancien président vient d'écoper d'une peine de 3 ans de prison dont un enferme. Voaheloka isazy telo taona Nicolas Sarkozy fampidirana amponja ny herintaona amin'izany. Izay ny didim-pitsarana navoaka noho ny kolokolo sy ny trafic d'influence ny ampangana azy. Ampakatra ny rara amin'ny sehatra ambonimbony kokoa ity filoham-pirenena frantsay taloha ity mba ampianana na anafoanana io sazy io. Mbola hiatrika fitsarana indray izy ny 17 martsa izao momba ny rara Big Malion tamin'ny taona 2024. Raha iampanganan'i Nicolas Sarkozy ho nampiasa vola tsy ara-dalàna nandritry ny fampielezan-kevitra nataony tamin'io taona io. Salle fermée, sorties ajournées, tournage suspendu, quand l'usine à rêve hollywoodienne tourne au cauchemar. Ny ena avy dimieny ny volana ampidiriny tontolon'ny sarimihetsika novokarina teto Hollywood ao amin'ny kitapom-bola amerikanina tamin'ny taona 2024 mihoatra ny tamin'ny 2024. Rofaingo 20 miliara dolara ny vola very. Na eo aza nefa ny zava-misy noho ny coronavirus, misy amin'ireo trano mpamokatra no manohy hatrany fanodinana sarimihetsika. Ho an'ny Jurassic World Dominion ohatra, nampitomboina ny vola nampiasaina. Nampina $7 ny teti-bola $200. Ny vidianana testana COVID-19
mitony taly 7 iray alina sy fitaovana fizarana gel hydroalcoolique miisa 500 io vola ambonin'io. Miamaro ireo orinasa mpamokatra film mampiasa ny plateforme streaming namorona ny azy manokana ohatra ny Warner Bros ahafahany mamoaka film 70 miaraka amin'ny ity taona ity. Simultanément au cinéma et sur HBO Max.